Manolotra ny arahaba tompoko. Ny varatra aza hatrany mamaritra ny toetry ny androntsika ato anatin'ny 2 andro ho avy, fa hihamalefaka miandalana kosa izay mankany amin'ny faran'ny herinandro. Vokatr'izay indrindra dia ho hita taratra eny foana ny orana somary miatoato amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy. Andrahona na anjombona, mety arahana hierikerika manify kosa ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany. Maripana araka izany tsy dia misy fiovana misongadina aloha fa any ho any amin'ny faramparan'ny herinandro any isika vao manantena fiakaran'ny maripana kely indray. Ny vinan'ny toetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina raha jerena amin'ny antsipiriany dia ahazo orana ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy miainga avy any Sambava hatrany amin'ny morontsiraka atsimo atsinanana. Andrahona na anjombona mety arahana erikerika manify any antsefatsefany eny ho an'ny faritra Alaotra Mangoro sy ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany. Ny faritra hafa, indrindra amin'iny ilany andrefan'ny Nosy iny kosa dia ho maina tanteraka mihitsy ny andro na hibahan-toerana kokoa ingabe masoandro. Raha ny tolakandro kosa indray dia mety mbola azo orana hatrany ny any amin'ny morontsirak'i Sava hatrany atsimo atsinanana. Andrahona na anjombona mety arahana erikerika manify eny foana ihany koa Ho an'ny faritra Alaotra Mangoro sy ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany, ny faritra hafa dia andrahona vitsy na hibaliaka be mihitsy hingabe masoandro. Vinan'ny maripana manodidina eo amin'ny 8 hatramin'ny 22 degre ho an'ny afovoan-tany, 17 hatramin'ny 28 degre morontsiraka atsinanana ary eo amin'ny 15 hatramin'ny 34 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Tazantsika amin'izao fa tafakatra 35 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Sofia sy Betsiboka. Ny vinantoetry ny andro, ny zoma kosa indray dia mbola mivaratra azo hatrany hoy ato eo namaritra ny toetry ny androntsika. Araka izany dia hitoetra hatrany ny orana somary miatoato amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy raha toa ka mety mbola andrahona arahana erikerika manify ho an'ilany atsinanan'ny afovoan-tany. Ny faritra hafa dia hifandimby eo ny rahona sy ny masoandro. Ny vinan'ny maripana tsy dia misy fiovana misongadina aloha raha noharina ny alakamisy fa eo amin'ny 7 hatramin'ny 20 degre ho an'ny faritra anatiny, 17 hatramin'ny 28 degre morontsiraka atsinanana ary eo amin'ny 15 hatramin'ny 34 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Vinantoetry ny andro ny sabotsy ary no hamaranantsika sahady dia mety mbola hahazo orana eny ihany ny aty amin'ny faritr'i Sava, Ambatosoa, Analanjirofo, Atsinanana, miitatra hatrany Vatovavy sy Fitovinany. Andrahona na andrahona mitsitokotoko an'ny faritra Alaotra Mangoro sy ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany ary atsimo atsinanana. I Sava miandalana ihany moa izay rehefa misandratr'andro. Ny faritra hafa kosa dia ho maina tanteraka mihitsy ny andro amin'ny ankapobeny na hibahan-toerana kokoa ingaby masoandro. Ny vinan'ny maripana indray dia mety hisy fiakarany kely ny maripana ambony indrindra manerana ny Nosy, manodidina eo amin'ny 5 hatramin'ny 22 degre izao ny maripana ho an'ny afovoan-tany, raha toa ka eo amin'ny 17 hatramin'ny 28 degre Ho an'ny morontsiraka atsinanana, morontsiraka andrefana moa dia eo anelanelan'ny 15 hatramin'ny 33 degre. Manainga 34 degre eo amin'ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Sofia sy Betsiboka. Izay indray ary ny vinantoetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.